Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tonga amin'izao fotoana izao indray fiadanan'ny tompony amintsika tsirairay avy dia faly miarabany iray rehetra ihany koa androany tena hoe ny tompony ny meherantsika tsirairay avy ary tombo amin'ny fahasoavany mandrakariva ny iray rehetra anao ny fotoana isika nomboka amin'ny fotoana amin'ny anaran'i Jesosy dia mangataka ny louange raha afaka makaty aloha azafady. Alohan'ny fotoana rehetra dia manasanao tena efa eto Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Efa niandry antsika teto izy dia andaontsika hivavaka, hiarahaba azy, hitsaoka azy, hidera azy dia tena hoe hisaotra azy satria noho ny famindram-pony indray, noho ny fahasoavany no mahatonga antsika mbola mijoro manoloana ny fahasoavany androany dia hivavaka tsika. Andriamanitra rainay io mbola misaotra anao indray izay, midera anao indray izay amin'ity maraina ity, manome voninahitra anao ilay Andriamanitra rainay, ilay tomponay, ilay dadanay, ilay mpanjakanay. Manandratra anao izay amin'ity maraina ity, fa mendrika ny fiderana rehetra ianao. Ndreto ny mpanomponao tsirairay avy, ndreto ny vahoakanao, misaotra anao, mioby anao, mankalaza ny fahatsaranao. Dia ikikiky izay fa ianao tokoa Jesosy no mahatoa izao anay. Tsy noho ny herinay, tsy noho ny tanjakay, tsy noho ny lôjika avy aminay, fa noho ny famindram-ponao, noho ny herinao Jesosy malala. Dia ndreto izay mankasitraka anao, misaotra noho ny fahatsaranao. Dia araka ny teninao izao ny olona no fidiko izao no hideranao, ankalazanao. Izay ilay no foron'ny tananao Andriamanitra. Izay no volavolainao Andriamanitra no manatona anao amin'ity maraina ity. Anokatra ny vavanay izay hideranao izay, hisaotra anao izay satria mendrika n'izany anao. Dia raiso ny fiderana, raiso ny fisaorana, raiso ny fiankohofana rehetra Jesosy. Asandratra ho anao amin'ity andro androany ity. Fa tsara loatra anao. Dia manasanao izay fanahy masina, araka ny teninao raha misy rona telo mivory amin'ny anarako, dia eto foana anao. Fantatray fa efa eto ianao. Fantatray fa eto fonay indray ianao. Hikasika ny fonay indray ianao Jesosy amin'ity maraina ity. Ampaherana indray ianao fanahy masina amin'ity maraina ity. Aneo ny herinao indray ianao amin'ny tsirairay avy. Tsy hamelana irery ianao fanahy masina. Fa araka ny teninao, fa amin'izay toerana rehetra iantsonareo ny anarako, dia eo ny tahina nareo Jesosy malalo misaotra anao amin'izany teninao izany. Fahitana indray ianao. Hikasika ny fiainana indray ianao androany. Dia mankasitraka anao, fenoy ny fananao masina ny fotoana rehetra. Fenoy ny fananao masina ny olonao tsirairay avy. Fenoy ny fahafenonao Jesosy izao fotoana izao. Ny amin'ny fitaovana rehetra, ny amin'ny mpitendry rehetra, ny amin'ny olonao rehetra, ny amin'ny ankizy rehetra. Amin'izao ora sy fotoana izao dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Ny asan'ny maizina rehetra, didina tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa ny fahefanao sy ny fanjakanao no midina amin'izao toerana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia misaotra Jesosy fa eto ianao. Mankasitraka anao ny fonay, ny sainay, ny fananay. Satria tsara loatra anao. Ho anao ny dera, ho anao ny ady, ho anao ny voninahitra mandrakizay. Misaotra Jesosy malala. Amen. Daontsika hideran'Andriamanitra, anao hiritsika amin'izao fotoana izao dia tsy fantatry ny herinandronao, tsy fantatry ny fiainanao nandritra n'izay herinandro izay, fa zaho manokana nahatsapa fa raha tsy teo Jesosy Kristy dia tena hoe sahirana dia sahirana. Izy nefa tsy nahafoy anao, na ray segondra tamin'ny fiainanao, tena mbola tsy nanary anao izy. Androany izy eto amin'izao toerana izao dia raha te haneho ny fisaoranao azy ianao, raha resy lahatra ianao,
fa tena izy tokoa ny rainao sy dadanao sy mpanjakanao dia andaotsika hitera azy, andaotsika ankalaza azy, andao asehontsika azy fa izy ihany no mpanjaka atsika. Jesosy mpanjaka malaza. Manasanao hitera ny tompo amin'izao fotoana izao. Andriamanitra miteny amintsika hoe amin'ny andro fahoriako dia miantso anao fa mamaly ahy ianao. Andriamanitra dia amin'ny fotoana rehetra ny ainanao dia tamin'ny mbola tsy ary kory ary ianao dia efa fantany ny momba anao. Dia amin'ny zavatra rehetra izay iainanao dia tsy mba mandao anao Andriamanitra. Andriamanitra dia lehibe ny heriny aminao sy amin'ny fiainanao iray manontolo. Andaontsika androany mbola hitera sy ankalaza ny Andriamanitra ifafahantsika satria mendrika ny fiderana rehetra izy. Mendrika ny fisaorana rehetra izy. Dia tsy haiko hoe manahoana ny toeponao manoloana an'izany. Tsy haiko manahoana ny toeponao androany manoloana ny fahalebiazan'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Raha tonga amin'izao seza izao ianao androany dia tsy noho ny herintsika na ny fahalalantsika fa fantatsika tsara fa Andriamanitra no mitantana antsika ary ny fanahy no mbola nitaona antsika amin'izao toerana izao. Dia tena misaotra an'i Jesosy tsika. Misaotra an'i Jesosy tsika amin'ny zavatra izay nataontsika tamin'iny herinandro iny, na tamin'ny asa izany, na tamin'ny didy aman'andraikitra izany, na tao atokantrano izany, na tamin'ny fanaovana ny sitrapony izany. Tena miteny aminao fa tsy vitanao irery izany. Fa noho ny herin'i Jesosy Kristy ihany, noho ny fahalebiazany amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Dia aoka itsika hideran'Andriamanitra hatrany, hiteny amintsika androany hoe lehibe Jehova,
ka mendrika hoterana indrindra sady mahatahotra fa amboniny Andriamanitra rehetra ninona zavatra eritreretinao fa mety lehibe amin'ny fiainanao dia tadidio fa mandalo fotsiny reny ninona fifaliana mandalo amin'ny fiainanao tadidio fa mandalo fotsiny reny fa Andriamanitra tsy miova aminao omaly anio ary mandrakizay ary mbola tsy miova aminao izy fa mbola te haneho ny fahatsarany aminao andaontsika hiterana Andriamanitra ataontsika ny hira Jehova ho teraina ianao ataontsika ny andininy voalohany sy faharoa Ianao tokoa Jehova no rainay, ianao tokoa Jehova no dadanay, ianao tokoa Jehova no tsy miova aminay omaly anio ary mandrakizay. Ndrehetra izay tsirairay avy mbola miteranao an-trano, mbola miondrika mpanahy manoloana ny fahalebiazanao. Tena resy lahatra izay Jesosy fa lehibe tokoa ianao. Ianao ilay mpiandry tsara indrindra, ianao ilay lohan'ny fiangonana, ianao ilay tompon'izao rehetra izao. No manatrika n'izao fotoana izao dia ndreto ny fonay Jesosy. Tena hoe atolotray ho anao, tena hoe fenoy ny fahafenonao ary feno fifaliana midera sy mankalaza ny anaranao. Fa tsara loatra ianao. Mbola mijoro izay manoloana ny fahalebiazanao. Mbola mijoro izay amin'ny zavatra rehetra iainanay Jesosy. Dia tsy noho ny herinay izany, tsy noho ny tanjakay izany na ny fahalalànay, fa noho ny fahatsaranao. Dia misaotra Jesosy amin'izao fotoana izao, misaotra amin'ny fanatrehanao fanahy masina. Misaotra fa mameno ny tsirairay avy indray ianao. Misaotra fa mikasika ny fiainanay indray ianao. Misaotra fa te hanome fanantenana vaovao anay indray ianao androany. Misaotra Jesosy ary ny zavatra tena iriny fonay Jesosy dia eto amin'ny fanatrehanao an-trano satria rehefa eto amin'ny fanatrehanao Jesosy dia miala ny fahamaizinana rehetra, miala ny tebiteby rehetra fa mahatsapa ny fitsaharanao sy ny fifaliana avy any aminao. Dia mankasitraka anao izay, manome voninahitra anao izay, fa tsara loatra ianao. Dia ho anao ny dera, ho anao ny haja, ho anao ny voninahitra. Mandrakizay. Misaotra Jesosy. Amen. Amin'izao fotoana izao dia araka ny nirana sandratsika teo dia tena lehibe Jehova. Tena hoe tsy manana zavatra afaka ampioarina amin'ny fahalebiazan'Andriamanitra angamba itsika. Tena tsy misy, izaho aloha mbola tsy mahita ary mbola tsy mahalala ny fahalebiazana amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Dia maneho an'izany izy amin'ny fiainantsika tsirairay avy dia misy mpanompon'Andriamanitra te haneho an'izany amintsika androany, hijoro vavolombelona izy haneho amintsika ny voninahitr'Andriamanitra nasehony tamin'ny fiainany dia manasa ny Katsilidy androsa aty aloha. Mivavaka tsika. Jesosy io misaotra anao ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'ny famindraponao. Fa ianao tokoa dia Andriamanitra be fitiavana ary ianao tokoa dia Andriamanitra mpamaly vavaka.
makasitraka sy misaotra anao aho Jesosy malala fa ankehitriny rehefa niantso anao tena mahalivavaka ianao dia ankehitriny koa dia amin'ny voninahitra anao dia amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izany vavaka izany. Amen. Amin'izao fotoa malalaka izao dia hijoroana vavolombelona dia misy ten'Andriamanitra amin'ny Salamo 50 Salamo 50 15 amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo 50 15 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, atsoy aho amin'ny andro fahoriana dia hamonjy ianao ka hanome voninahitra ahy ianao. Amen. Atsoy aho amin'ny andro fahoriana dia hamonjy ianao aho ka hanome voninahitra ahy ianao. Dia nisy fotoana ry havana voaingana mihitsy tena naharary be mihitsy tena naharary, tena 3 semaines naharary foana. Za moa tamin'ireny confinement ireny niasa foana dia après ny confinement efa ho déconfinement naharary amin'izay naharary efa 3 semaines tena naharary be mihitsy tena lazaiko aminareo hoe tena naharary. Dia satria tsy mba farary zany taloha, tsy mba marary zany mihitsy dia na le mutuelle ireny ary tsy mba nananako mihitsy, tsy naka an'ireny mihitsy satria za tsy mba marary mihitsy. Fa naharary ry havana dia tena naharary be ary dia tena niantsoantso ny Jesosy mpiara-mivavaka rehetra tena nitenenina hoe tena marary tena mila tsy afaka mitsangana ny vatana, tena manaitaina mangididy le tratran'ny alerzika sady manaitaina ny vantaolana nina, tena naharary be mihitsy dia tena niantsoantso an'Andriamanitra. Tena zany hoe niantsoantso Jesosy avonjeo Jesosy marary dia rehefa niantsoantso anazy dia tena tao anatin'izay izy tena mahalivavaka. Tao anatiko tao tena misaotra ny Tompo fa tena nanisy ary tena somary latsaka kely mihitsy Jesosy mbola ho velona ve za ty, satria tena natsiaro tena naharary mihitsy. Fa ny Tompo mamindra fo mandrakariva dia noho ny famindrapony dia tena zao velonaina soma tsara dia tena nysitraniny dia izay no hanomezako voninahitra an'Andriamanitra eto amin'ny zavatra nataony tamiko fa rehefa narary dia nisitraniny dia niantso azy dia za kosa manome voninahitra azy. Be dia be ny zavatra nataon'Andriamanitra tamiko, raha tamiko manokana tena be dia be mihitsy ny tena tsy vitako aminareo no nitanisana azy eto. Fa raha tantara kely aminareo fotsiny aho hoe momba ny asako taloha tena olona tena mandeha mivezivezy be mihitsy nanao menazy taloha, dia mivezivezy be tonga hatrany Bonne hatrany Filainza, tonga hatrany amin'ny toerana maro be mihitsy ako manao hatrany amin'ny colonne ambony rehetra manao menazy mandeha manenjika be dia be mihitsy amin'io zany efa tsy miconduire fa taloha zay tany La Réunion dia La Réunion moa kely dia tsy nieritreritry ny tondra automobile dia nefa ny mandeha manenjika bus partout dia nefa ny taty aoriana tena mitenanareo tena mivavaka. Misy fotoana tena mivavaka tena ozy hoe Jesosy za omeo asa za Jesosy mangataka aminao, tena nioaka teo anaty an'Andriamanitra mihitsy mangataka aminao Jesosy omeo asa akaiky kely sady ataovy temps plein dia tena lazaiko anareo fa 2 mois fotsiny dia tena namalivavaka Jesosy meny asa temps plein sady teo akaiky ny tranonay tena hoe 5 minutes fotsiny ny teo akaiky ny tranonay tamin'izay zay mbola mipetraka tary amin'ny 2 rue de Maisons ary Saint-Julien fa sy tao amin'io tranonay io tena hoe 2 mois fotsiny tamin'izany naniony Jesosy ny fitiavany. Dia rehefa tao amin'ny asako amin'izay dia za moa miasa ao amin'ny hôpital blanchisserie ao tsy dia hoe arakaraka ny hoe maha blanchisserie anazy fa masinina daholo moa manao ny asa rehetrarehetra fa zay manangona ny asa fotsiny. Dia rehefa ny asa tao dia nandalo teo amin'ilay trano akaiky ny blanchisserie dia izy mantsena ozy hoe Jesosy raha mba amenao amin'reto trano reto dia tena niteny anareo fa miantso ny assistance sociale niteny hoe raha ohatra ka afaka te haniry hipetraka amin'ny trano io nareo amin'ny trano ohatrany hoe fa nipiasa ny hôpital izy mahazo trano dia tena faly be mihitsy ary havana fa tena miteny anao fa ray minitra ny asako sy ny eo amin'ny trano hipetrahako. Tena miteny anao fa mpamalivavaka Jesosy. Zany rehetra zany napetraka teo amin'ny Jesosy daholo dia tena hoe tena voninahitra ho an'Andriamanitra sady nahazo trano malalaka, nahazo asa temps plein tena hoe zany fitiavan'i Jesosy daholo fa tsy hoe parazara fa tena fitiavan'Andriamanitra zany satria alohan'izany rehetra zany dia mbola nisy fangatahana tamin'ny Tompo dia tena isorako amin'ny Tompo fa raha hoe ny fitiavan'i Jesosy dia tena be dia be mihitsy. Fa raha mba amen'ny Tompo zavatra ianao, raha mba ohatra ka hoe namen'ny Tompo famindrapo ianao dia ome voninahitra Andriamanitra, tena ome voninahitra izy
dia tena mba hoe faly izy any an-danitra any satria misy mpanompo manome voninahitra anazy no voninahitra izy amin'izay rehetra nataony taminao dia tena voninahitra ny ao an'Andriamanitra irery any fa izany no fitiavan'i Jesosy tena be dia be fa tsy tambo isaina tsy tambo isaina fa ariva eto ny andro raha ny rehetrarehetra mitany saina eto fa dia tena lehibe ny Andriamanitra antsika velona sady mpamaly vavaka dia mahazo tomy vavaka aza mitsahatra fa mahazo tomy vavaka fa mampamaly vavaka ny Andriamanitra antsika ary eo akaikitsika foana izy asa kifikify mihitsy hoe tsy hita maso izy fa tena eo amintsika eo Andriamanitra ary tena miainao antsika izy dia voninahitra ny eo an'Andriamanitra raha izanaka fanamasina amen. Sao dia mbola misy terem-panahy amintsika hijoro fahavolombelona alohan'ny anoisantsika ny fotoana. Tsy misy tompo moa dia maneho ny voninahiny sy ny heriny hatrany amin'izany fahalehibiazan'izany dia manao ny fiterana ihany tsika androany. Ny ankizy rehetra koa dia aoka isika tsy variana fa aoka isika hifantoka amin'ny fanatrehan'Andriamanitra fa eto Jesosy hanao ny fiderana hatrany tsika. Misy tenin'Andriamanitra vakiko amin'ny teny frantsay any amin'ny Romaine 14:11 au nom de Jésus. Moi, le Seigneur vivant, je le jure, tous les êtres humains se mettront à genoux devant moi. À tous me rendront gloire. Si vous êtes là aujourd'hui, les enfants, si vous êtes là parmi nous aujourd'hui, les enfants, vous êtes des enfants choisis, vous êtes des enfants bénis aussi. Je vous demande de rendre la gloire, de louer le Seigneur, parce qu'il est vraiment puissant. Il montre sa gloire dans nos vies. Je vous demande maintenant de chanter avec ce chant et manasatsika rehetra ihany koa hitohy anatin'izao fiderana izao satria mendrika ny fiderana loatra Andriamanitra. Amen. Ce nom est si merveilleux.
dia misaotra anao izay fa feno ny herinao, feno ny voninahitra ao, feno ny fahatsaranao, feno ny fanatrianao izao fotoana izao. Misandrata amin'izao toerana izao Lord Jesosy. Fa tsara loatra, fenoy Jesosy, fenoy ny fotoana rehetra. Tsara loatra. Chante ta gloire, l'écho de ta victoire, car tu es le roi ressuscité. Tu es sans rival, tu es sans égal, Dieu tu triomphes à tout jamais. À toi soit le Anao Jesosy amin'izao resy fotoana izao raha ny teny teotsika hoe mijoro vavolombelona dia maniry anahy fanahy masina mamela anareo raha izara ny fahatsaran'Andriamanitra ihany koa tamin'ny fiainako. Raha ny zavatra voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany fa tena maneho ny heriny sy fahalebiazana izy. Raha mijoro ohatr'izao ny mpanompon'Andriamanitra izaosy anao dia noho ny fahalebiazan'Andriamanitra. Raha hitanareo ny ady lalovantsika tsirairay avy dia noho ny fahalebiazan'Andriamanitra. Tao anatin'ny ady tena hoe tao anatin'ireny olana izay tsy tanisaina intsony, tao anatin'ireny fiangonana izay niainan'ny fiangonana vao tsy ela izay dia nisy zavatra nandalovanay tao atokantrano. Tena hoe naneho voninahiny Andriamanitra. Nisy zavatra efa ela be nandritra ny 3 taona angambany izahay tsy nahazo fanampiana tamin'ny fanjakana. Dia izay tena efa tsy nieritreritra intsony fa napetraka tamin'ny tompo fotsiny ilay izy, fa tena tadidiko fa mbola tsy nangataka tamin'i Jesosy mihitsy hoe Jesosy tena valio ty valim-bavako ity, fa ny zavatra fantatro kosa nefany dia izao no tena ny tompo tamiko. Atao fotsiny ny asako, mijoro ianao mamsoa, fa haiko ny zavatra rehetra. Hitatsika ny ady, hitatsika ny zavatra niseho tamin'ity fiangonana ity. Tao anatin'ny reny naneho ny voninahiny Jesosy. Tsy hoe resaka hoe arena na aranofo, fa tehiteny amintsika androany. Fa io Andriamanitra dia tsy miova amiko sy aminao. Io Andriamanitra dia lehibe io Andriamanitra io. Tena naneho voninahiny izy, nisy volany rotsaka tao anaty kontinay dia tsy lazaiko anareo ny montaony. Fa tsy takatry ny saiko hoe ahoana sy avieza Andriamanitra. Fa ny zavatra fantatro dia manao ny sitrapony ny zavatra fantatro dia natsony ny zavatra fantatro dia tsy manary Jesosy. Dia izaran'izany amiko sy aminao androany. Fa na inona ady lalovanao, raha mbola miandry valim-bavaka ianao, tena miteny aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa io Jesosy io mahitana ao anatin'ny foko sy ny fonao.
mahita ny hoadinao io izy, mahita ny hoaretinao izy. Misy tenin'Andriamanitra izay nentsoiny anany amin'ny Isaia 41:10 any, aza matahotra ianao, aza mierikirika ianao, fa izao momba anao, izao amin'ny tanana akavanany fahamarinana. Noraisiko zany foana no noraisiko. Fa miteny aminao fa na io eretina mijoro io arany, tena Andriamanitra irery any. Dia te hizara amintsika androany, aza mitanondrika, aza kivy, fa lehibe loatra Andriamanitra. Mahagaga ny anaran'Andriamanitra. Tsy misy zavatra ataonao fa ny anjaranao dia manaiky fotsiny. Ity Jesosy manaiky izay lalana hitondranao fa ny zavatra fantatro, dia ny herinao tsy miova amin'ny fiainako, ny voninahitrao tsy miova amin'ny fiainako. Dia te hampahery antsika tsirairay avy sady voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, fa misy voninahitra karakarain'Andriamanitra koa ho amin'ny fiainako sy ny fiainanao, izay ho asehony aminao. Dia ny anjarantsika dia matoky an'Andriamanitra, tsy miova amin'Andriamanitra. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, mbola anao hira farantsika hiteran'Andriamanitra. Raha ohatra ka tsapanao ny fahalebiazany, raha tsapanao koa fa mahagaga izy, dia andaontsika hira ny Andriamanitra mahagaga, ataontsika ny 5 sy 2. Ataovy amin'ny fonao rehetra. Nitra e magaga, ny zavatra natao ny tanana, ny kitana sy kutrokoranandro, ampisehoanao ny erina, niderana mbola hideran'Andriamanitra trany hiara hitsangantsika hamaky ny salamo. Ny salamo vakitsika dia salamo 96 enina amby 70. Tohizo ny fideranan'Andriamanitra amin'izany salamo izany. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Mira firam-baovao ho an'i Jehova, mira ho an'i Jehova ary tany rehetra, mira ho an'i Jehova, misaora ny anarany, lazao isanandro ny famonjeny mahafaly, ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny, any amin'ny firenena rehetra any ny fahagagana ataony. Fa lehibe Jehova ka mendrika ho deraina indrindra, sady mahatahotra fa ambony ny Andriamanitra rehetra. Fa ny Andriamanitry ny firenena dia tsinitsinina, fa Jehova nanao ny lanitra,
fa mirapiratana sy voninahitra ny eo anatrehany hery sy fahatsaran-tareo amin'ny fitoerany masina ry firenena manomezany Jehova eny manomeza voninahitra sy hery ho an'i Jehova manomezany Jehova ny voninahitra ny anarany mitondra fanatitra ka makanesa eo akianjany miango ofa eo anatrehany Jehova amin'ny fiangoana masina miango vita eo anatrehany ry tany rehetra lazao any amin'ny jentilisa fa Jehova no mpanjaka ary izao rehetra izao voaolona ka hietsika hitsara ny olona amin'ny fahamarinana izy aoka ho faly ny lanitra ary ho ravoravo ny tany aoka hirondroana masina izay rehetra eo aminany aoka ho faly ny sa izay rehetra eo aminy dia hioba amin'izany ny azo rehetra ny anala eo anatrehany Jehova fa avy izy eny avy hitsara ny tany izy hitsara izao tontolo izao araka ny rariny izy ary ny firenena amin'ny fahamarinany amen miara-mipetraka tsika sao tsika dia hanony fotoana dia alohan'ny sitrapon'Andriamanitra izay tonga amiko sy aminao androany dia misy raha ho ataotsika omany foa mampananao fahiteny amintsika indray Jesosy androany dia misy raha dia efa voahomana fanay masinao pasteur Jocelyn miandrandranao zay miandrandra ny herinao indray zay amin'izao ora sy fotoana izao ny teninao izay omenao anay indray amin'ity maraina ity aoka tena hanova ny fiainanay tokoa araka ny hira ataonay Jesosy mangataka ny fahafenoana herinao zay amin'izany teny izany Jesosy tena ianao no andraindrainay ianao no alolalana amin'ny zavatra rehetra ianao no hitenina sy labaray fotsiny Jesosy dia afaka manova ny fiainanay Jesosy mangataka aminao amin'ity fotoana ity izara ny teninao ny mpanomponao ianao Jesosy no hiteny ianao Jesosy no hialolalana
fa za dia fitaovana hatrany eo ampelantananao. Miandrandra ny fiasanao, miandrandra ny herinao ho fitaovana mahery ho ampiasainao amindray amin'ity maraina ity. Dia misandrata fa ny masina amin'izao toerana izao. Mialova lalana ianao anatin'ny fosaina fanahy tsirairay avy. Ianao ny teny amin'ny fombanao. Ny fanahy fahazavan-tsaina no angatahanay. Ny fanahy ny fahendrena avy any aminao, Jesosy. Arotsay amin'izao fotoana izao. Arotsay aminay tsirairay avy. Araka ny teninao hoe tsy mahefa na inona izay raha misaraka aminao. Tsy mahefa izahay fanay masina. Fa mila anao. Dia fenoy ary izahay. Fenoy Jesosy malalo. Fa miandrandra anao tanteraka. Dia misaotra Jesosy fa hiasa tokoa ianao aran'eo ny voninahitra ao. Dia ho anao ny dery, ho anao ny ady, ho anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Amen. Ny sitrapon'Andriamanitra tonga amiko sy aminao indray androany dia ao amin'ny Apokalipsia toko faharoa andininy fahafolo. Apokalipsia toko faharoa andininy fahafolo. Apokalipsa 2:10. Rehefa hitantsika dia vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Aza matahotra izay efa hiaretanao. Indro ny devoly efa hanao ny sasany aminareo ao an-tranomaizina mba ho voaza-toetra ianareo ary hanapahoriana afoloana. Aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia homeko anao ny satroboninahitra ny fiainana. Amen. Nangataka ny teny tamin'ny herinandro iny dia mahavariana satria ny teny Jesosy averiny foana hoe faharetana. Mahareta hatramin'ny farany. Hatramin'izay nahalalànao an'Andriamanitra, hatramin'izay nahainoanao ny tenin'Andriamanitra, dia mino fa reny teny reny ny fisian'Andriamanitra no mbola mampaharitra anao. Ny fisian'Andriamanitra no mbola mampijoro anao. Ny fisian'Andriamanitra mbola mampisy fanantenana anao. Ny fisian'ny herin'Andriamanitra mbola ahafahanao miaritra sy mahazaka ary miaina ireny fitsapana samihafa lalovanao ireny. Satria eto ny tenin'Andriamanitra miteny aza matahotra izay efa hiaretanao. Indro ny devoly efa hanao ny sasany aminareo ao an-tranomaizina. Ao an-tranomaizina. Tsy ny teny izy hoe ao an-trano fotsiny fa ao an-tranomaizina. Mba ho voaza-toetra ianareo ary anapahoriana, afoloana. Fahoriana izay tena hoe mafy izany. Afoloana ho izy tsy ny teny hoe ray taona na roa taona fa afoloana izany misy fahoriana maharitra be izany. Misy zavatra mafy lalovantsika ety ambonin'ny tany ety. Dia androany ny tenin'Andriamanitra dia miteny amintsika hoe aza matahotra. Aza matahotra. Izay efa hiaretanareo. Izany hoe misy teny fampanantenana tonga amiko sy aminao indray androany. Misy teny fampanantenana indray omeny tompo ho ahy sy ho anao indray androany. Amin'ireo ady lalovantsika tsirairay avy ireo, amin'ireo fakapanahy maro lalovantsika amin'izao andro farany izao. Raha mahitsika ny zavatra miseho tamin'ny confinement ohatra dia tsy afaka mivavaka tsika. Ahoana ny fitadiavantsika an'Andriamanitra. Vita indray ny confinement misokatra ny fiangonana dia tsy tohizako ny tohiny. Memafy foana ny ady. Amin'izao tsika no tsapain'Andriamanitra. Jeren'Andriamanitra ny toetrantsika hoe manahoana ny faharetantsika, manahoana ny finoantsika, manahoana ny fiandrandratsika ny herin'Andriamanitra. Efa ny teny izy hoe amin'ity izao tontolo izao toy no ahitantsika fahoriana ozy. Izany hoe efa ny teny antsika efa nanomana antsika izy. Dia amin'izao ora sy fotoana izao mahita ny foko sy ny fonao Andriamanitra. Mahita ny fiovaovantsika Andriamanitra. Mahita ny dotantsika Andriamanitra. Fa mbola midoteny herin'Andriamanitra isika. Satria izy dia te hampanantena antsika satroboninahitry ny fiainana.
Zany nampanantenan Jesosy amintsika. Satroky naitry ny fiainana. Aza variana mijery an'io ady lalovanao io. Aza variana mijery zavatra lalovanao io ianao. Fa manjary tonga amin'ny tanjony fahavalo. Manjary tonga amin'ny tanjony fahavalo dia anao hatrano maizina avarianantsika ny tanjony fahavalo. Avariananao tanteraka ny tanjony fahavalo. Dia amin'izao zavatra iainantsika zao tena mangataka aminao ny Tompo manana faharetana, manana fahatokiana. Raha efa nanantsika androany dia ampitombo atsika n'izany Andriamanitra, ny fanahy ny faharetana, ny fanahy ny fahatokiana n'Andriamanitra hatrany. Tena Andriamanitra ny amin'ny Romanina 5 hoe faharetana mahatonga fahatsara-panahy, voazahatoetra, fa voazahatoetra mahatonga fanantenana. Dia androany ny Tompo tena hoe manasanao indray izy. Atoky azy hatramin'ny farany. Mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao satroboninahitra fiainana. Ka na inona zavatra lalovanao, inona lalovantsika amin'izao ora sy fotoana izao dia saino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra aty ambany. Raiso amin'ny fifaliana izay rehetra lalovanao. Dia banjiny tanteraka ny zavatra efa omanin'i Jesosy ho azy ho anao. Dia ny fiainana mandrakizay. Jesosy ny faniriany dia rehefa ho avy any amin'ny raha an-lanitra izy dia inona ny zavatra irinintsika tsirairay avy ireo. Voasoratra ny an-danitra ny anaranao tsirairay avy. Mipetraka eo ankavanany seza fiandrianany mba eritrereto anie. Raha mieritreritra n'izany tsika tsy misy kivo zany tsika. Tsy misy malahelo zany tsika. Fa maharitra amin'ny ady izay atrehantsika. Maharitra amin'izay lalana lalovantsika. Dia amin'izao fotoana izao dia raha nisy fieritrereana tany anatin'ny fotsika any, raha nisy indraindray tsika no mandray atanana ny zavatra iainantsika. Indraindray tsy misy fahatokiana fa tsika mihitsy no miteny sy manakana ny herin'Andriamanitra tsy asa amin'ny fiainantsika noho ny tsy fahatokiantsika azy. Dia andaontsika hifona amin'Andriamanitra. Manasanao hibaboka amin'Andriamanitra tena tsy tanteraka ary tsy naharitra ary tsy nahatoky an'Andriamanitra. Na segondra vitsivitsy fotsiny zany dia hita amin'ny Tompo. Hita amin'ny Tompo zany. Hoe tsy nahatoky anahy ny zanako. Tsy naharitra ny zanako. Ampandalovako lalana kely fotsiny dia niabandonne. Hita amin'ny Tompo izany ry havana. Malahelo ny Tompo satria izy miteny amiko sy aminao fa izy tsy miova izany amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Dia mahatonga zahatoetra izy dia hijery ny finoana ao anatiko sy ao anatinao. Dia androantsika aokantsika tsy hanamariteny fa na izao na ianao tsy nisy nahatanteraka an'izany. Hoe tena nahatoky Jesosy fa tena ianao no miasa, tena manana faharetana Jesosy. Tena misy segondra amin'ny fiainantsika tena miteny mihitsy ahoana ary ity Andriamanitra, ahoana ary ity Jesosy, tena tsy vitako intsony ity. Nefa ataon'Andriamanitra izahana toetra aisy ianao. Ataon'Andriamanitra hijerena ny fonao sy ny foko. Aoka tsy ho adinitsika ny fahalebiazan'Andriamanitra sy ny voninahiny sy ny fahalebiazany amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Dia andaontsika anao hira eritreretana an'izany dia hivavaka tsika feo. Ataontsika ny hira fononao Tompo ataontsika ny andininy voalohany sy faharoa. Raha voninanao hiova androany, raha voninanao atoky an'ny Tompo amin'izay androany, tsy hiovaova intsony dia asan-draty ny hiranao. Fononao Tompo miaraka aminahy, ka malolo tena ho fezinahy, tsy ny tena ihany nomeko anahy, fa ny fofanahy
antsika dia hiara hivavaka manasanao asan-drato ny vavakao samy fona eto anatrehan'i Jesosy tsika asan-drato ny vavakao eto izy miaino anao eto izy mandray ny fifonanao eto izy mandray anao satria Andriamanitra be famindrapo sy be faharim-pony Andriamanitra ivavahantsika andaontsika hivavaka Andriamanitra rainay eo mbola misaotra anao hatramin'izay manome voninahitra anao hatramin'izay amin'ity maraina ity misaotra fanahy masino fa eto ianao misaotra fanahy masino fa miteny aminay indray anao androany teny aminay indray anao hoe aoka izay atoky anao aoka izay hanana faharetana miaraka aminao Jesosy hitanao ny zavatra ataonay hitanao ny fonay hitanao ny mombanay tsirairay avy na nisan'ny volonay ara fantatrao Jesosy hainao ny mombanay tsirairay avy hitanao ny fierikerehanay Jesosy amin'ny fiainanay hitanao ny andavanandronay hitanao ny herinandronay Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao dia mitondra ny tenanay manoloana ny fahasoavanao zay mifona eto anatrehanao zay Jesosy raha mierikerika foana ny fiainanay raha manontany foana zay no anatin'ny fonay lalilany zay rehetra zavatra lalovanay amin'ny fiainanay betsaka Jesosy betsaka ny zavatra izahana ny toetranay amin'ny fiainanay andavanandro mifona eto anatrehanao zay amin'izao ora sy fotoana izao fa tsy manana n'izany faharetana izany mifona eto anatrehanao zay amin'izao ora sy fotoana izao fa tsy manana ny fatokinanao Jesosy miovaova zay Jesosy eo anatrehanao miovaova trano zay Jesosy amin'ny fanarahanay anao androany zay dia mifona tanteraka eto anatrehanao satria tsy marina ary tsy mahatanteraka an'izany mifona zay amin'ny tsy finoana ny teninao mifona zay amin'ireny teny fikasana omenao anay ireny Jesosy zay adininay rehefa misedra olana zay rehefa misedra olana zay dia olana ny hitanay fa tsy anao Jesosy dia rehefa hitanay ny voninahitra ao dia misaotro zay dia adinina indray ny voninahitra ao Jesosy zany foana ny ataonay androany zay Jesosy miaika eto anatrehanao fa diso omeny fanany faharetana zay Jesosy omeny fanany fatokinanao fahafenoany zany zay Jesosy androany mangataka anao Jesosy malala ampanomponao tsirairay avy ninona Jesosy ady atrehany tsirairay avy mitalao aminao Jesosy malala araka ny teninao raha misy rona telo mifanaiky mangataka zavatra amin'ny anaranao dia ho ataonao zany efa mihoatra ny rona telo zay Jesosy eto mangataka aminao omeo an'izany zay Jesosy omeo ny fanainao masiny zay ahafahanay manana n'izany faharetana izany manana n'izany fatokina tsy miovaova izany Jesosy rehefa ianao dia ianao no tompon'ny fiainanay na amin'ny sehatra inona zany Jesosy na amin'ny antsipiriany inona zany amin'ny fiainanay dia apetraka feno eo am-pelantananao dia misaotra tompo malala fa mandray ny fifonana eto anatrehany izao vavaka izao ianao fantatray fa araka ny teninao hoe ny sofinao tsy lalin-dalovana ary ianao mahare na tsy milobava ara izahay eto anatrehanao fantatrao Jesosy dia misaotra sy mankasitraka anao zay fa raisinao indray amin'ity maraina ity fa fahanao indray ny fahotanay dia raisinay ampinoana Jesosy ny famelan-keloka avy any aminao sokafanay ny fonay ny sainay ny fanahinay no diovinao indray amin'ny ranao soa amin'ity maraina ity mankasitraka anao zay Jesosy dia ho anao ny dery ho anao ny haja ho anao ny voninahitra mandrakizay amen ary hitsangantsika andray ny teny famelan-keloka izao ny tenin'ny tompo amiko sy aminao androany raha tena niaiko tokoa ianao fa voavelany elikao dia ianaran'i Jesosy avy fandahitra isika hoy Jehova na dia tahaka ny zaka aza ny fahotanareo dia ho fotsy tahaka ny oram-panaly na dia mangatrakatraka tahaka ny sily azy dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy amen tonga fotoana ny sekoly lahantsika manasa ny mpanompon'Andriamanitra anao an'izany
Bonjour à vous tous les enfants. Bonjour spécialement au papa. Comme c'est votre fête aujourd'hui, bonne fête à vous tous. Je vous invite à vous lever les enfants pour prier. Prions. Seigneur Dieu, notre papa, nous te remercions pour ce temps béni que tu nous donnes. Merci pour cette matinée. Merci pour ta grâce que tu as renouvelée pour chacun de nous. Merci parce que ta grâce, Seigneur, surabonde toutes choses. Ta grâce surabonde sur nos péchés. Ta grâce surabonde sur nos manquements et nos faiblesses. Nous te remercions, Seigneur, pour ta présence parmi nous ce matin. Merci parce que tu es au milieu de nous et aujourd'hui, c'est ton jour aussi. Alors, sois élevé, Seigneur. Merci pour la volonté que nous avons reçue tout à l'heure et nous voici maintenant pour les enfants, Seigneur. Je sais que tu as quelque chose pour eux aussi, Seigneur. Ils ont leur part ce matin. Et je prie, Seigneur, que tu disposes vraiment le cœur de chacun. Seigneur, enlève tout ce qui nous empêche de nous concentrer encore, tout ce qui nous empêche de nous focaliser sur toi ce matin. Mais remplis-nous par ton Saint-Esprit, Seigneur, et que vraiment, ce matin, on puisse te voir toi, Seigneur, et que le message, Seigneur, apporté, Seigneur, puisse porter du fruit dans la vie de chacun et dans la vie de tes enfants. Alors parle-leur, Seigneur, parle-leur parce que ton esprit aussi est en eux, Seigneur, et que ton Saint-Esprit, Seigneur, éclaire les choses. Et je te demande vraiment, Seigneur, je me laisse utiliser par toi, mais que vraiment ton Saint-Esprit puisse agir sur chaque enfant. Nous prions aussi, Seigneur, pour tous ceux qui ne sont pas là avec nous, nos amis qui n'ont pas pu venir aussi. Eh bien, Seigneur, je te prie que tu les bénisses là où ils sont, que tu les protèges, Seigneur, et que tu les accompagnes. Et vraiment, Saint-Esprit, agis maintenant. Seigneur, prends autorité et que ce petit partage, Seigneur, puisse encourager tes enfants. Et c'est en ton nom, Jésus, que j'ai prié. Amen. Vous pouvez vous asseoir. On va regarder une petite vidéo. Je m'excuse parce que c'est en anglais, mais je vais vous faire un petit résumé après. Et je pense que les images, de toute façon, parlent d'elles-mêmes. Tu peux recommencer, s'il te plaît? Je vois pas. Daddy is the sweetest daddy in the world. Daddy is the most handsome. The smartest. The most clever. The kindest. He is my Superman. Daddy wants me to do well at school. Daddy is just great, but he lies. He lies about having a job. He lies about having money. He lies that he is not tired. He lies that he is not hungry. He lies that we have everything.
happiness. He lies because of me. Merci à toi. Alors, je résume un petit peu la vidéo. En fait, c'est une petite fille qui écrit une lettre à son papa. Et du coup, dans cette petite lettre, elle lui dit, elle écrit que mon papa, c'est le plus gentil. Mon papa, c'est le plus beau. Il est le plus intelligent. C'est mon super-héros, mon Superman. Mais mon papa, il veut que je travaille bien à l'école. Et il fait semblant en disant qu'il a du travail. Il fait semblant en disant qu'il a de l'argent. Il fait semblant qu'il n'est pas fatigué. Il fait semblant en disant qu'il n'a pas faim. Et il fait semblant que nous avons tout. Il fait semblant d'être heureux. Et il fait tout cela à cause de moi. Vous voyez, comme dans cette vidéo, je pense que vous pouvez témoigner aussi dans votre foyer à chacun, tous les sacrifices que nos papas ils font pour nous. Tous les travaux durs qu'ils font. Peut-être qu'ils sont fatigués le soir quand ils rentrent. Peut-être même que des fois, ils ne mangent pas à midi. Et je suis désolée, je suis trop émue. Je ne dirais pas qu'ils font semblant d'être heureux parce qu'ils sont heureux. Vous voyez tous les sacrifices qu'ils font. Ils travaillent très dur. Ils acceptent même de faire plus d'heures. Ils acceptent de faire des heures supplémentaires juste pour que vous puissiez avoir une belle vie. Et ça m'a fait rappeler dans Matthieu 7, 11, où c'est écrit « Au nom de Jésus, si donc mauvais comme vous l'êtes, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants, votre Père céleste donnera d'autant plus volontiers que de bonnes choses à celui qui le lui demande. » Tous les sacrifices que nos papas, ils le font. Nous sommes ses enfants et vous voyez tous ces sacrifices. Alors combien même notre Père qui nous a créés, il peut faire au-delà de tout ça. Lui-même, il a sacrifié son Fils unique, son Fils Jésus, pour mon salut, pour ton salut à toi, pour le salut de chacun. N'est-ce pas quel grand amour, les amis? Voilà comment notre Père nous aime. Voilà comment notre Papa céleste nous aime, les enfants. Est-ce que vous croyez que vous êtes leurs enfants? Vous le croyez ou pas? Dans 1 Jean 3, comme le partage qu'on a fait hier avec la STK, il dit « Voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. » Amen. Alors, à tous les papas, merci pour qui vous êtes. Merci d'exister dans nos vies et que vous continuez à être des hommes puissants entre les mains de Dieu. Et ce matin, j'aimerais juste honorer notre Papa céleste, notre Papa à nous tous, juste pour qui il est, parce qu'il est bon envers nous et parce qu'il est fidèle. Et Jenny va prier tout à l'heure, mais j'aimerais juste
les papas, que vous vous leviez. On va juste prier pour vous. Que chaque enfant puisse prier pour les papas. Alors les papas, je vous invite à vous lever. Puis nous les enfants, on va prier pour eux. On va prier pour eux et que Dieu puisse les bénir encore. Prions. Seigneur Dieu, quelle joie d'être là. Quelle joie de sentir ta présence, Seigneur. Merci pour qui tu es. Merci pour ta fidélité et ta bonté. Merci parce que c'est toi notre Créateur. C'est toi qui nous as créés et nous sommes précieux à tes yeux. Nous sommes tes prunelles, Seigneur. Merci de prendre soin de chacun de nous. Et merci, Seigneur, parce que malgré nos manquements, malgré nos faiblesses, malgré nos iniquités, tu restes notre papa, le fidèle, celui qui nous aime toujours, qui ne change pas. Merci Seigneur, nous voulons t'honorer ce matin, nous voulons t'élever, toi qui es notre Père. Et ce matin, nous prions Seigneur pour chaque papa ici présent. Merci Seigneur pour chacun d'eux. Merci Seigneur pour qui ils sont, même si ils ne sont pas parfaits Seigneur, ils sont parfaits pour chaque foyer qu'ils ont. Et ce matin Seigneur, nous avons à cœur de prier pour eux. Nous voulons prier, Seigneur, que tu continues, Seigneur, à leur donner la force, à leur donner le courage, Seigneur, de continuer, Seigneur, à être le rocher, à être le roc, Seigneur, dans le foyer. Seigneur, que tu continues, Seigneur, à les aider, que tu transformes aussi leur cœur, Seigneur, et qu'ils soient des hommes puissants entre tes mains. Seigneur, nos mots ne sont pas assez pour te dire merci à toi déjà et pour leur dire merci aussi. Mais merci pour qui ils sont. Merci Seigneur pour chaque papa que tu as fait, pour chaque famille et chaque foyer. Nous prions Seigneur pour chacun d'eux, que tu continues Seigneur aussi à les utiliser, que tu continues Seigneur à les garder près de toi, à garder leur force Seigneur, à garder leur courage et à travailler dur encore. Puisses-tu, Seigneur, leur donner la paix. Puisses-tu, Seigneur, leur donner aussi la joie et le bonheur chaque jour, Seigneur. Là où ils sont, là où ils vont, Seigneur, que c'est toi qui les accompagne. Et je prie, Seigneur, de les bénir chacun d'eux et de manifester ta gloire, Seigneur, encore dans leur vie. Merci pour qui tu es et nous te remercions. Nous t'honorons encore ce matin parce que c'est toi, notre Père à nous tous. Et aujourd'hui, c'est ta fête aussi. Et sois juste glorifié, sois juste élevé, Seigneur, pour qui tu es. Merci, Seigneur, et aide-nous à être reconnaissants chaque jour. Et en t'honorant, Seigneur, en obéissant à ta parole, en obéissant à tes commandements. Merci, Seigneur Jésus. Et c'est en ton nom que je fais cette prière. Amen. Il y a Je vais inviter la STK à venir chanter. Ils ont un petit chant pour vous, les papas. Du coup. Et après, j'invite Jenny à monter pour prier.
Seigneur pour ce temps que tu nous as donné encore aujourd'hui. Merci Seigneur pour ta parole et merci pour toutes les personnes présentes ici aujourd'hui. Seigneur, nous te sommes reconnaissants parce que tu nous as sauvés, parce que tu nous aimes Seigneur malgré tous nos péchés et parce que tu nous soutiens dans les moments difficiles. Et en ce jour Seigneur, je remets entre tes mains tous les papas. Seigneur, merci pour eux et je te demande de les bénir Seigneur s'il te plaît. Et de leur donner de la force et du courage, Seigneur, s'il te plaît. Et je remets entre tes mains le reste du culte et sans tant que je vous en prie. Amen. Nous avons aussi une petite vidéo pour vous. Joyeuses fêtes de Père à tous les papas. Et vraiment, on tenait à vous remercier pour qui vous êtes, pour tout ce que vous faites dans nos vies. Ouais, vraiment, on est bénis de vous avoir et vraiment, soyez bénis tout au long de votre vie. Bisous. Voilà, bisous. Bonne fête à tous les papas, que tous les papas soient bénis. Bonne fête à tous les papas et vraiment, soyez tous bénis. Je remercie le Seigneur parce que il vous a placé en tant que chef de famille et vraiment qu'il vous garde et qu'il vous protège dans vos vies, dans tout ce que vous avez à faire. Mbola arivavaka isika. Ry Andriamanitra aranay io, Andriamanitra be voninahitra ianao. Ianao no Andriamanitra Israely, Andriamanitra Jacob, Andriamanitra Mosesy. Makasitraka tompony amin'ny fitantananao, makasitraka amin'ny fiarovanao ny tsiraray avy satria fantatray fa matoa izay tonga eto, atao ilay fanahy masinao, taridalana anay. Ary tsy nametrapetraka anay foana tany an-trano fa mbola mivangino ny fanahy masinao izay ka tonga eto. Mahagaga tokoa tompo ny fomba fiasanao amin'ny tsiraray avy. Ankehitriny izay tompo, dia andray ny taridalana avy aminao, andray ny afatra avy aminao andray. Dia mangataka ilay fanahy masinao an-trano, elo lalana ny ambony tsiraray avy tompo mba tsy ho fahazarana fotsiny ny fandrenesana ny teninao fa mba tena ho tonga fiainana tokoa ny teninao tompo. Ary mba tena ho fahazavana ho an'ny jetilisa tokoa ny antom-pisianay. Ka ampanginy tompo ny tabatabany satana rehetra amin'izao andran'io izao mba tena hoe ny anaranao iry ihany no hisy sandratra eto. Ny mpanomponao kosa tompo izay anambara ny teninao dia fantsona ihany tompo fa dia ianao no anambara tompo. Dia misandrata amin'ny avindrina tompo dia mitanina araka ny fombanao. Amen. Mahazo mipetraka tsika. Dia ampitomboana ho antsika ny ry havana, ny fahasoavana, ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo. Ary satria moa androany fête de Père dia faly miarabantsika Père rehetra tratra ty androany ity dia engany antsika mba tena hoe ho lehilahy mahery feno fankatoavana ho feno fatahoran'Andriamanitra. Ary azo adonina koa fa atsika dia manana ray, ny tena ray ambony indrindra le ray be fitiavana dia Jesosy Kristy tompo. Ny teniny dia hoe tsy manana fifaliana lehibe noho izany aho izy dia ny ahafantarako sy ny andrenesako fa mandeha araky ny fa mandeha araky ny fahamarinana ny zanako. Raha tia ame cadeau n'Andriamanitra tsika amin'izao fête de Père zao dia zay, tsika mandeha araky ny fahamarinana dia atolory azy mifoatsika. Zay ny tena cadeau atolontsika n'Andriamanitra amin'izao fête de Père zao dia hoe fankatoavana dia mandeha araky ny fahamarinana. Satria ny teniny dia hoe raha ray aho dia aiza izay azako. Mendrika ny ody arainy n'Andriamanitra, mendrika ny ho ajaina io Andriamanitra tsika io.
Dia izay ihany tena cadeau atolotsika ho an'Andriamanitra amin'ny tianana an'ity. Dia ny tena angalantsika ny vatsim-panahy amin'ny tianandro amin'ity dia ao amin'ny Tesalonianina voalohany. Tesalonianina voalohany toko 4. Andiny voalohany ka hatramin'ny 7 dia toizantsika eo ambany eo ihany Tesalonianina 5 toko voalohany ka hatramin'ny 1. Tesalonianina voalohany 4:1-18. Tesalonicenses 5:1-11. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'ny Tompo fa azy irery ihany ny teny manao hoe: fa tsy tiana ho fantatrareo rahalahy ny amin'izay nodimandry, mba tsy hahalelovanareo tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Fa raha inoantsika fa efa maty Jesosy Kristy sady efa nitsangana indray, dia toy izany ihany koa ny hitondran'Andriamanitra izay efa nodimandry tao amin'i Jesosy hiaraka aminy. Fa izao no lazainay aminareo ny amin'ny tenin'ny Tompo: isika izay velona ka mbola mitoetra mandra-piaviny Tompo dia tsy mba hialoha izay efa nodimandry tsy akory. Fa ny tenan'ny Tompo no hidina avy anan-danitra avy amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arkanjely ary ny trompetran'Andriamanitra. Ka izay maty eo amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Ary rehefa afaka izany dia isika velona dia ka mbola mitoetra no akarina hiaraka aminy ho eny amin'ny rahona hitsenan'ny Tompo any amin'ny habakabaka. Dia ho any amin'ny Tompo mandrakariva isika koa dia mifampionoana ianareo amin'izany teny izany. Dia toizantsika eo ambany eo ihany fa ny amin'ny andro sy fotoana rahalahy dia tsy misy tokony hisoratako aminareo, satria ianareo mahalala maromarina fa ho avy toy ny mpangalatra amin'ny alina ny andron'ny Tompo. Raha misy olona manao hoe miadana sy mandry fehizay dia anjo azy tampoka ny fandringanana toy ny fahararian'ny vehivavy raha miteraka, ka tsy ho afa-mandositra mihitsy izy. Fianareo ry rahalahy, tsy ao maizina mba hahatratra anareo ny toy ny mpangalatra izany andro izany. Fianareo rehetra dia zanaky ny mazava sy ny zanaky ny andro, tsy amin'ny alina na amin'ny maizina isika, koa dia aza mba matory toy ny sasany isika faoka hiambina ka ahony tena. Fa izay matory dia matory amin'ny alina, ary izay mamo dia mamo amin'ny alina. Fa satria antsika amin'ny andro isika dia aoka ahony tena ka hita fionoana sy ny fitiavana ho fiarovatratra, ary ny fanantenana ny famonjena ho fiarovan-doha. Fa Andriamanitra tsy manendra antsika ho amin'ny fahatezerana, fa mba ahazo famonjena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika, izay maty hamonjy antsika mba hiara-belona aminy isika na mahatsaro na matory, koa mifananara sy mifampatanjaha tahaka nataonareo ihany. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Tena efa fandrentsika matetika, ary tatoato nandritra an'izay tao hoe zavatra niseho tamin'ny firenena lalovan'izao tontolo izao dia teo hoe betsaka ny fiangonana mitory an'izany atao hoe fiaviany Jesosy Kristy eny amin'ny rahony lanitra. Ary raha mijery an'io soramandry eo ambonitsika dia hoe fiaviany Jesosy Kristy sy ny toetoetrany izay nodimandry. Androany antsika dia hoe te hampiomana ny tenin'Andriamanitra dia hoe mampiomana antsika amin'izany atao hoe fiaviany Jesosy Kristy izany. Ary tsika kristana indrindra dia tokony mila mahafantatra amin'ny antsipiriany momba ny fiaviany Jesosy Kristy. Satria antsika rehetra dia zao miavaka noho ny jentilisa isika. Ary rehefa mitoetra ao anatintsika ny fanahy masina dia ilay fanahy masina no mampafantatra antsika ny zavatra rehetra, na dia zavatra miafina ary zavatra ho avy ary dia ampahafantarina antsika. Izany hoe itsika izany mahatonga ampahafantarina dia zao mba tsy ho tampoka amintsika ilay zavatra ho avy. Izany hoe mba ahafahantsika miomana ihany koa anatin'izany. Izay zany mahatonga antsika ampahafantarina. Izany hoe ilay fanahy masina io rehefa tonga anatintsika dia iny mahafantarina antsika ny zavatra rehetra. Ka ao anatin'izany fiaviany Jesosy Kristy izany dia mila fantatsika ihany koa fa misy mizara telo natao hoe fiaviany sy ny fahatongavany. Ny fahatongavany voalohany dia tamin'izy tonga nofo tetỳ tany.
fatatsika tsara fa Jesosy Kristy tamin'ny voalohany dia tany an-danitra fanahy. Ary rehefa fanahy izy tany an-danitra dia midina teatany izy tahaka ny zazakely nandray nofo. Zany hoe le tena tonga nofo. Satria tamin'ny voalohany teny dia Andriamanitra ary Andriamanitra dia teny. Ary rehefa tonga teatany izy dia tonga nofo dia izay no atao hoe fahatongavany voalohany zany dia hoe mahazanak'ondry anazy izay nahatongavany. Dia ny fiaviany indray amin'ny maha-epozy anazy na hoe mpapakatra. Izy mipampiakatra tsika no akarina. Izy eny amin'ny raha lanitra izy mpapakatra. Fa tsika avy aty an-tany tsika no akarina. Zay zany hoe enlèvement zany hoe ny fiaviany Jesosy Kristy dia izy mipapakatra. Tsika no akarina. Zay zany faharoa. Fiaviany fahatelo indray dia maha-souverain anazy, maha-mpanjaka anazy. Zay zany fiaviany fahatelo. Atsika tsara zay tonga voalohany izy mahazanak'ondry. Zanak'ondry nanetry tena no vonoina. Tonga faharoa izy amin'ilay ho andrasantsika io ato l'enlèvement amin'ny maha-mpapakatra anazy. Tsika no akarina. Ary ny fiaviany fahatelo dia maha-souverain anazy dia hoe mahampitsara anazy, mahandriamanitra azy, mampanjaka azy, mampanjaka lehibe azy. Zay zany mila fantatsika kristiana zay ao anatin'izay. Ary izao hoe fandehanantsika ty-atongana koa dia hoe fanamanantsika ny fiainam-panahintsika, zany hoe miankina amin'ny fiainam-panahintsika zany no azahoantsika ilay fiainana mandrakizay. Zany hoe izao fahatongavantsika zao zany dia mba maritra ny mandrakizay antsika. Ary tadidiro tsara fa tany amin'ny raha nanamboatra samby fiara no dia zao nandritra tsy haiko na 20 na 50 taona nanamboarany ho samby fiara. Fa ny olona rehetra dia neritreretra azy hoe adala. Nandritra ny 100 taona mahery zany dia adala fijerin'olona no kanefa rehefa tena tonga amin'izay ilay fotoana, satria Andriamanitra tsy mahery ny teny fikasany dia zao avy ny orana. Rehefa avy ny orana dia rehefa avy dia mitombo 40 jours ny orana ny avy. Dia rehefa nitomba dia samy nieritreritra daholo ny olona tany an-trany hoe tsy adala indray ino tsika ny adala eto anatin'ilay izy. Azonareo tsara zany dia izao tsika izao koa dia manomana ilay hoe fiainana mandrakizay. Ny olona rehetra ny atao zao matory. Fa tsika kosa ny foazan'Andriamanitra satria arak'ilay fanaovana antsika dia tsy apetrapetra antsika fa tairiny. Dia ny olona rehetra mihitsy tokony fotoana atorentsika, tokony fotoana hipetrapetrahana, ilana sasatra toy izany tena adala ireny. Fa rehefa afaka kelikely rehefa tonga tokoa ny fiavian'ny tompo dia hitan'ny olona fa hoe tsy adala indray tsika. Tsika manana fahindrena. Ka izay mahatonga ny ten'Andriamanitra hoe ny azo fijaliana ozy izy dia fahadalana ho an'izao tontolo izao. Fa famonjena kosa ho antsika izay hovonjena. Ny ten'Andriamanitra dia miteny hoe fa tsy tianay tsy ho fantatra raha lany amin'izay nodimandry mba tsy hahaleovanao tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Fa raha hainao antsika fa maty Jesosy Kristy fanitsangana indray dia toy izany koa ny hitondran'Andriamanitra izay efa nodimandry. Ny fitsanganan'Andriamanitra tamin'ny hazo fijaliana dia io no heriny, io no ivony. Zao fivavahantsika izao satria raha tsy nitsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy dia foana zao finoantsika zao, foana ny toroteninay. Zany hoe tsy misy antony tokony hatongavantsika teto. Fa io ny fanantenana, zany hoe raha mampahery olona zany tsika ao anatin'ny fisedrana, raha anatin'ny olana dia io teny fitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty io no entintsika hampaherezana ny olona. Zany hoe rehefa ao anatin'izay no dia mandeha hoe ao ambadika izao fiainana izao dia mbola misy fiainana, mbola misy fanantenana, mbola misy zavatra azo antenaina zany ny fiarahana amin'ny Jesosy Kristy. Dia ao anatin'izay ihany dia ny ten'Andriamanitra dia miteny hoe fa ny tenan'i Jesosy Kristy no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana araka ny feon'ny arkanjely ary ny trompetran'Andriamanitra. Amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy dia zao Jesosy Kristy na amin'ny enlèvement efa nazavaina teo amin'ilay faharoa, tsy midina etỳ an-tany izy fa eny an-danitra izy miaraka amin'ny miaramilany ny miandry antsika. Ary izay Andriamanitra fitiavana azy. Zay Andriamanitra fotsiny teny amin'ny anjely hoe ampiakara zareo dia andasaka aty an-trano. Fa izy mihitsy miaraka amin'ny miaramila. Hitantsika tsara any Madagasikara misy président tonga dia mideplacer mihitsy avy eny Avolony président makiny vato miaraka amin'ny délégation ministre rehetrarehetra mitsena. Dikan'izay zany hoe maneho zany olona manakaja le hotsenaina. Dia tahaka izany koa no an'Andriamanitra fitiavana ao antsika. Miaraka amin'ny miaramila be lehibe sy ny anjely marobe izy eny amin'ny raha lanitra hitsena antsika. Zany hoe le tsika le ao ampakarina dia tena hoe lehibe tsika masin'Andriamanitra.
le hoe zanany reto olona reto lefa niaritra ny fijaliana tetỳ-tany dia tsika no akarina eny amin'ny raony lanitra. Kanefa kosa dia zao mariany tsara hoe le amin'le fidiavandry zay maty ao amin'ny tompo izy izy no akarina. Zany hoe misy matsy zany tsy ao amin'ny tompo. Misy karazany anankiroa hoe fahafatesana dia misy ny voalohany maty ao amin'ny tompo. Ny atao hoe maty amin'ny tompo dia tena hoe nanolotra ny fiainana izy teo amin'Andriamanitra. Ary fantatsika tsara fa ny fiainantsika tean-tany ozy izy 80 taona na 70 taona raha tahiny mateza. Zany eo anatin'izay 70 taona izay 30 taona 70 taona sasany 2 taona fotsiny ny le jiolara 2 minitra fotsiny. Ao anatin'izay fotoana ivelomantsika tean-tany izay zany nanomanantsika ny fiainam-panahintsika any an-danitra. Dia ao anatin'izay zany tsika no manomana hoe maty ao amin'ny tompo ka raha tena niaraka tamin'i Jesosy Kristy tsika zany dia hoe maty ao amin'ny tompo. Fa raha ho an'ny olona kosa ho an'ny jentilisa zay tsy nanompan'Andriamanitra mihitsy tsy natahotra an'Andriamanitra mihitsy dia maty any izy fa tsy maty ao amin'ny tompo. Atsika tsara zany dia maty ao amin'ny tompo zany no akarona aloha. Fa itsika tsy melola ary fa itsika zay velona kosa ka hoe itsika zay velona ka mitandrina matoky an'Andriamanitra matahotra an'Andriamanitra dia manaraka rehefa avy eo. Zay zany atao hoe maty ao amin'ny tompo. Dia ny tenin'Andriamanitra moa ny tenany hoe fampiononareo amin'izany teny izany ozy izy. Ny fomba, ino ara zany ny fomba ataontsika raha hoe te hiakatritsika raha hoe te hampakarina. Misy fomba maromaro eto tanysaika amintsika dia zao. Eo amin'ny teny izy dia hoe aoka mba tsy hahatratra anareo izy izy amin'izany andro izao fa tsika dia zanaky ny mazava, tsika zanaky ny andro. Fantatsika tsara fa ny zanaky ny mazava dia mahafantatra. Efa nampahafantarina mialoha amin'ny alalan'ilay fanahy-masina ao anatintsika ny zavatra ho avy. Tsika zany dia mazava no anatintsika zany hoe mazava zany ny lalaka lehantsika, mazava ny direksio hoe ho any an-danitra tsika fa tsy tahaka ny sasany izay matoro izy izy. Dia mahazanaky ny andro koa dia tsika dia azory mahafantatra tsara ny zavatra iseho, mahafantatra tsara ny zavatra ho avy. Dia amin'ny alalan'izay fahafantarantsika ny zavatra iseho sy ny zavatra ho avy izay tonga antsika miomana, mahony tena, izany hoe mila fahonona tena. Voalohany indrindra zany dia hoe manana fahonona tena ao anatin'izay. Daovy antsika hitafy ny finoana ozy izy. Zany hoe mila finoana. Io finoana io zany dia mila io no antsika pinga edintsika amin'ny zanatsika rehetra. Finoan'Andriamanitra hoe Andriamanitra dia mahery, Andriamanitra dia mahagaga, Andriamanitra dia lehibe, fanjakana tsy azo ampiroana ny atao anatoka ka na misy ny ady sarotra na misy ny sedra dia matoky foana, mijoro foana, tsy miemotra fa mandrosa trano fa fantatsika fa tsy atsika ny ady fa n'Andriamanitra ny ady. Dia izy miady ao anatintsika zay ilay finoana. Finoana tsy hita maso. Finoana nandehanantsika eto fantatsika fa Jesosy Kristy eo anatrehantsika dia finoana. Izay mahatonga antsika tena hoe rehefa eto anatrehan'Andriamanitra dia tena hoe manaja an'ilay présence an'Andriamanitra satria eo Andriamanitra. Dia finoana mampiasa izay finoana izay. Ka io finoana io anatin'izao sedra zao satria mbola fiandoham-pahoriana zao mbola hiamafy kokoa. Tsika zao hoe sambatra ihany aty satria tsika na dia ao anatina hoe tao anatin'ny confinement tsika dia mbola fihainy foana ny frizidera, ny vola mbola isam-bolana tonga ihany. Fa ny Madagasikara sady tsisy no hoanina, mivoaka indray amin'ny pôlisy, ny zazakely tsy maintsy mihinan-kanina ao an-trano. Tsy fantatra hoe fotoanan'ny fiainam-panahy zany mety havavaka ve sa tsy havavaka ao anatin'izany sedra zany. Zany hoe tena mila mandeha amin'ny finoana zany amin'izao vanin'ny fotoana farany izao. Dia ihany koa mila manana hoe fitiavana. Dia ny fanantenana. Ny fanantenana moa zany dia ilay hoe fianantenana ilay fiainana mandrakizay. Fanantenana ilay hoe satroboninahitra izay omenantsika eny an-danitra. Ary ny afatra ho antsika zany dia zao hoe mila manana an'izay atao hoe finoana izay antsika voalohany indrindra. Azahoantsika mifahatra raha te ho akarina antsika. Faharoa manarak'izany dia mila manana ihany koa tsika ny fahankatoavana. Mila matoky, mila mankatoa ny tenin'Andriamanitra. Fahatelo manarak'izany dia hoe mila manana isika fahamasinana satria izay tsy masina dia tsy ahitan'Andriamanitra mihitsy. Aoka ho masina ianareo izy izy. Mila masina mandrakariva zany tsika zany hoe fantatsika fa tsika tsy tanteraka kanefa tsy mijano amin'izay tsy fahantanterahana izay. Misy ny hoe mandraindray solafaka fa tsy maintsy mitsangana dia mandroso hatrany. Fa zarany devoly tsika hijanona eo fa mila mitsangana foana zany tsika dia mila mandroso. Manarak'izay dia hoe raiso ilay ranony zanak'ondry. Io ranony zanak'ondry io no afaka manadio antsika amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Tadidintsika tsara ny tantaran'ny zanak'Israely fa rehefa natety ny varavarana ny ranony zanak'ondry dia io ranony zanak'ondry io rehefa nandalo ny fahafatesana dia nijereny fotsiny fa izy mijery izy manana ranony zanak'ondry.
Zany io rano zanak'ondro io zany a no fahatsika mahafahatra amin'ny asan'ny devoly ny amin'ny fisedrana rehetra zavatra rehetra mandalo ety amin'ny fiainana zany dia hoe raha tena mitoetra anatsika ny rano zanak'ondro dia izy no manadio atsika zany hoe tena madio mihitsy zany fa mandalo fotsiny ny épreuve rehetra. Anisan'ny tena hoe teny entintsika mampahery ny namantsika, entintsika hoe mampitombo ny namantsika dia hoe ny filazana fa ho avy Jesosy Kristy tena amin'ny rano lanitra ary andraindray ny mpianatra, andraindray izay tena niomana. Izay tena niomana, satria misy ny tsy miomana, misy mivavaka ihany koa. Ary ny toetra anankiray takiana ihany koa amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy zany raha hoe te hakarina dia izao hoe mila manana an'ilay hoe faniriana, mila manana an'ilay hoe etaeta. Fa ny olona na dia mivavaka ary ny olona ka tsy manana etaeta ho akarina dia tsy ho tafakatra mihitsy. Mila zany hoe mila faniriana mihitsy zany hoe hiakatra. Avintsika tsara, tena mila faniriana mihitsy hiakatra. Ohatra ny hoe rehefa noara anankiray ohatra hoe misy mpivady zao a, misy mpivady dia mbola tsy mifankahita mihitsy ilay mpivady fa taratasy fotsiny ny fanaovany zareo dia nalafatra ilay lehilahy hoe ho avy aho izy a fa tsy fantatro ny fotoana, tsy fantatro ny daty fa ho avy fotsiny a. Dia dikan'izay zany raha vehivavy dia zao mila mijery telefônina foana raha vehivavy a, mila chargeny foana ny telefônany a, mila mijery SMS foana izy. Zany hoe tsy tafandro mandro mihitsy zany satria tsy fantany. Satria raha amin'ny fotoana zany ka tonga ilay lehilahy zany ka tsy charge ilay bateria an'ilay telefôniny dia tsy tafakatra ilay vehivavy. Zay zany hoe itsika zany ao anatin'izay dia hoe mila manana izay fiainam-panahy hoe tena tsy tranquille zany ao anatin'izao zany hoe mila ohatra ilay tsika mijery SMS rehefa vao maneno dia mitoany. Zany hoe ao anatin'ny isan'andro zany tsika dia atao fiainana pasika isan'andro ny fiainantsika zay pasika isan'andro. Mila mijery foana zany hoe sao dia ho avy ny tompo. Sao dia ho avy ny tompo fa alao mitandrina raha vao mahita zany tsika hoe nisy fahadisoana kely na misy teny solafaka dia ataovy manao remise question foana zany hoe sao dia ho avy ny tompo fa alao hiverina aingana, alao hibebaka aingana. Zay zany ilay hoe mila mitandrina tsara tsika. Ary io fiavian'ny tompo dia tampoka araka ny nambarany tao dia tampoka io. Fantatsika tsara fa ohatrany hoe ohatra fanomanana mariazy zany e. Ohatra ka misy mariazy atao am-piangonana na eo amin'ny fianakaviana dia tsisy mahafantatra mihitsy amin'ilay fianakaviana fa tsy ilay olona atao raharaha na ilay olona nahazo invitation. Fa ny manodidina ny fiarahamonina dia tsisy mahafantatra satria ilay olona invité ihany no mahafantatra sy efa nampilazaina izy. Azontsika tsara zany tahak'izay ilay fiavian'ny tompo hoe tavy ho avy tato mpangalatra. Dia ilay olona io zany rehefa manomana dia hoe manomana ny akanjo, mividy akanjo a, mividy cadeau a ho amin'ilay fampakaram-bady. Dia tahak'izay koa fiavian'ny tompo hoe tsisy mahafantatra fa itsika rehery ihany, itsika rehery ihany no ampahafantarina. Ary izay mahafantatra hoe sambatsika satria zavatra rehetra araka ny ten'Andriamanitra dia hoe tsy ianareo izy izy, ianareo no natao hahalala hozy izy. Fanjakan'Andriamanitra. Tsy nafenina tamintsika ny fanjakan'Andriamanitra fa ho an'ny sasany hozy izy a dia fanoharana ho aseho aminy, fanoharana ho tantaraina aminy. Zany hoe itsika zany dia manana izay privilège manokana izay hoe nampahafantarina ny zavatra rehetra miafina, ny zavatra ho avy. Mba tsy ho tampoka amintsika zany fa mba hiomanantsika zany ny adiovana, ny akanjontsika mba ho fotsy. Satria izay manana akanjo fotsy ihany no hiakatra, izay miomana ihany no hiakatra, izay manana etaeta ihany no hiakatra. Zany hoe mila manana izay atao hoe etaeta zany tsika ao anaty. Mila zany atao hoe faniriana satria misy ny olona mivavaka izy fa tsy manana etaeta. Etaeta zany hoe tena te hiakatra mafy mihitsy, tena leo an'ity fiainan'ity mihitsy ako ny tena tsy aniko izay alany eto. Ohatr'izay zany ny tena hoe manana etaeta, manana faniriana hiakatra. Satria raha ohatra ka tsy manana etaeta ianao a dia raha tonga ny tompo dia lasa ohatrany mikidina be indray zany tompo satria ianao tsy ianao tsy vonana hiakatra. Dia lasa tsy mety indray zany fa ilay olona tena hoe tia manana izay faniriana ny hiakatra dia izay mihitsy ny tena hoe ampakarina eny amin'ny rahony lanitra. Dia tadidintsika tsara ilay teny nataoko teo hoe tahaka an'ilay Jola. Ilay Jola raha teo ambony hazo fijaliana dia izao teo izy niona tamin'ny tompo. Ary rehefa niona tamin'ny tompo izy dia nibebaka. Zany hoe anisan'ny fomba anankiray raha teo akarantsika dia anisan'ny atao hoe fibebahana, zany hoe fialana amin'ilay ratsy, fanoherana amin'ilay ratsy, zany hoe mila toerana ny ratsy. Tsy Andriamanitra no ahatsoantsika hanohatra an'ilay ratsy fa itsika efa vitany teo ambony hazo fijaliana ny fandresena fa itsika mampiasa an'ilay fitaovana dia manohatra fotsiny. Tsika tsy miady, izy tsy miteny hoe miandanareo miady.
tsika tsy afaka hiady amin'ny fahavalo, tsika tsy manana hery edina fahavalo, fa ny herintsika dia hoe toero lavina fotsiny. Zay fotsiny zany no zavatra tsotra be le izy fa mora ihany koa mampiasa azy hoe fanoherana ny asa maizina rehetra. Dia io teny io zany ny teny marana anazy dia hoe mifananara ianareo izy izy, mifananara. Oka zao ka tsika tsy alahelo. Marina fa fisarana dia misy ny alahelo rehefa misy ny fahafatesana. Kanefa kosa tsika dia tokony hafantatra tsara fa hoe reny maty rehetra ao amin'ny tompo reny eo amin'Andriamanitra dia olo araka ny teniny olona matory. Tsy maty reny fa matory. Tadiditsika tsara rehefa andeha hamohan'i Lazarosy Jesosy dia hoe andeha hamohan'i Lazarosy fa matory izy. Ny olona maty ao amin'ny tompo dia tsy maty fa matory. Tadiditsika tsara zay ary ny olona matory rehefa tonga ny trompetra, rehefa maneno ny trompetra dia maheno ny trompetra. Zay zany tadidio tsara zany hoe ny olona maty ao amin'ny tompo dia matory am-piadanana. Eritreretina tsara hoe matory dia efa misy miliara miandrana rehefa avy eo miadana. Fa ny olona tsy maty ao amin'ny tompo kosa dia manomboka eo fahoriana. Zany hoe raha fanjaly izy tetỳ tany dia mbola manomboka indray ny fijaliana satria tsisy fanavotana intsony, tsisy famelan-keloka intsony. Ary eto dia te-hiteny amintsika hoe ho an'ny olona izay tsy tafakatra, dia tena hoe enjana mahazo azy, tena hoe rariana isika mianakavy, tena hoe tafakatra daholo satria zavatra anankitelo ny ahazo an'ny olona tsy tafakatra dia zao. Inga mba tsy ho amintsika zany fa teneniko fotsiny hoe zao ilay tsy tafakatra dia zao hoe voalohany anenina tongatra aman-tany izy aloha satria ho alan'ny olona izy voalohany indrindra. Eritrereto mipetraka amin'ny trano anankiray ianao, ohatra mipetraka amin'olona ianao, dia tonga ny mpangalatra avana rehefa taratasy dia vakianao ilay taratasy hoe ho avy izay rapitsy hangalatra eto. Dia nampirimina ilay taratasy nataonao am-paosy. Dia tonga ilay mpangalatra dia nanaka ny entana tao an-trano. Dia rehefa azo ny entana dia tonga amin'izay ny tompo-trano mipetraka amin'io dia hoe zany efa nafantatra fa tsy niteneko taminareo dia ahoana ilay olona. Marina anao to dia fialan'ny lolany tamaina anao. Ohatr'izay ilay antsika. Ho antsika zany tena hoe kristianina ka hoe tsy tafakatra dia izay mihitsy satria hoe ianao nahafantatra, efa nampilazana ny fanahy masina tao aminao fa nahafantatra fa ho avy Jesosy Kristy, ho avy ny fiaviny fa maninona ianao tsy niomana, fa maninona izay tsy nambaranao taminay zany. Dia tena hoenjian'ny olona ianao dia raha izay ny nafantatra izany melozy ny jentilisa dia mibebaka izay. Fa ianao tsy kilahady ianao izy dia ino ianao mivavaka. Ary ianao mitory foana nefa maninona ianao tsy nanambara taminay fa ho avy ny tompo zany hoe mafy kokoa zany mahazo an'izay tsy tafakatra amin'io andro io. Faharoa manarak'izay dia zao, ny fanavotana anao dia tsy amin'ny alalan'ny fahasoavana intsony fa amin'ny alalan'ny ranao. Antsika tsara zany tsy ilay rano Jesosy Kristy intsony ny fanavotana anao rehefa tsy tafakatra amin'ny pré-enlèvement iny eo, fa ny ranao zany hoe ho avy ny fanenjehana ny kristianina dia tsy maintsy ho vonoina ianao. Dia raha ohatra ianao ka vonoina ka manaiky mihitsy tsy hivadika amin'Andriamanitra dia voarainao ny ainao, zany hoe voavitra ao zany ny ainao. Fa ny ranao ny nanavotana anao. Fa raha ohatra kosa ianao ka mandray ilay mariky ny bibidia, izay kosa ianao no tsy avitra intsony. Zay zany ilay tena sarotra satria ao anatin'izany dia misy ny fanenjehana, ao anatin'izany dia misy ny tsy afaka mividy zavatra tsika, ao anatin'izany nefa ny ankizy tsy maintsy mihinan-kanina. Dia izay no tonga na hoe moramora kokoa no mitandrina ny ten'Andriamanitra, mankatoy ny ten'Andriamanitra, miaina ao anatin'ny fahonoana tena, miaina ao anatin'ny fitiavana ary mitahiry ilay famonjena mba hiakarantsika amin'ilay hoe enlèvement fiavian'i Jesosy Kristy satria io no fomba. Raha mijery amin'ny ambany io tsika dia mba Andriamanitra tsy nanendra antsika amin'ny fahatezerana izy zany hoe misy fahatezerana ho avy après. Kanefa fahatezerana io dia tena zao ary tsika hoe be da be ny tsy mahazaka ny sedra, be da be ny tsy mahazaka ny olana. Kanefa ilay fahatezerana ho avy après an'io enlèvement rehefa tafakatra ny zanak'Andriamanitra rehetra dia tsy ho zakantsika mihitsy io, fa tsy maintsy amin'ilay faran'ny fahafatesana betsaka ny hamofo, betsaka ny hamony tena. Kanefa dia izay manko tonga ny ten'Andriamanitra hoe aoka isika hiomana, aoka isika hiambina mandrakariva amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy ary hanadio ny tenantsika, hanadio ny fontsika indrindrandrindra satria ny fontsika ny jerevan'Andriamanitra amin'io ilay finoana ao anatintsika manam-pinoana ve isika. Dia izay ry havana ny ten'Andriamanitra tonga amintsika tamin'ny tianao ity dia mino fa tena hoe mba ahafahantsika miombona, ahafahantsika tena hoe mieritreritra tsara zany hoe fiavian'i Jesosy Kristy zany ary izao fahatongavantsika isana maraina isaky ny lahady zao dia tadio fa misy valiny lehibe zao dia ilay voninahitra ilay fanjakan'Andriamanitra. Amen. Dia hivavaka hatrany tsika.
Andriamanitra ray reo mankasitraka tompony amin'ny fitiavanao satria Andriamanitra mbola miteny mandrakariva ianao, Andriamanitra velona ianao ary tsy tianao very tokoa izay tompo fa mbola tena aminay ianao ny ahafahanay miambina, ahafahanay mahony tena amin'ny zavatra rehetra. Fantatra tokoa tompo fa betsaka ny asan'ny ratsy amin'izao fotoana izao, fantatra fa betsaka ny fiemorana kanefa dia ianao fanay masina mampijoro anay hatrany, ianao no mbola mampitena aminay hatrany mba ahafahanay tompo tena hoe miazona ilay famonjena. Ankehitriny tompo dia fantatra fa vita fanavaozana taminao izay, nandray hera avy aminao izay tompo ka dia terizy tompo izay teny nambara teto mba tena hoe aina ho anay tokoa ny teninao tompo, mba tena na inona zavatra mandalo dia tsy vadika izay ary tsy erikerika izay fa hitoetra mandrakariva amin'ny fanatrihanao ary banjina ilay satroboninahitra ao hatrany. Dia izany tompo ny vavaka sandratra ho anao ka dia atolotra ianao tompo ny dera ny ady ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mafiao desao no tsaroko hoe akaiky mpamonjy ao. Ratondraka ny rano dia tsy maintsy ho tafita fa akaiky mpamonjy ao. Esolona ny aiko fa izao tsy amaly, ho sasabony ireo zay te ampijary na rehefa naty afo tsy ahoko satria izao akaiky mpamonjy ao. Ratoja di mafiao dia zao no tsaroko hoe akaiky mpamonjy ao. Ratondraka ny rano dia tsy maintsy ho tafita fa akaiky mpamonjy ao. Esolona ny aiko fa izao tsy amaly, ho sasabony ireo zay te ampijary na rehefa naty afo tsy ahoko satria izao akaiky mpamonjy ao. Ny tanany mitsotra mamonjy foana, ratojo olana sy fankapana, manambitamby ara misy fotoana, malahelo ka mitomany ao. Na dia mamaky loasa maizinasa tsy atahotra ireo fahavalo ao. Ka isanandro dia fantatro fa akaiky mpamonjy ao. Ratojo ady mafiao dia zao no tsaroko hoe akaiky mpamonjy ao. Ratondraka ny rano dia tsy maintsy ho tafita fa akaiky mpamonjy ao. Esolona ny aiko fa izao tsy amaly, ho sasabony ireo zay te ampijary na lefa naty afo tsy ahoko satria izao akaiky mpamonjy ao. Ratojo ady mafiao dia izao no tsaroko hoe akaiky mpamonjy ao. Ratondraka ny rano dia tsy maintsy ho tafita fa akaiky mpamonjy ao. Esolona ny aiko fa izao tsy amaly, ho sasabony ireo zay te ampijary na lefa naty afo tsy ahoko satria izao akaiky mpamonjy ao. Igombo baba tsy namela ny liona, tatana lefa tao andavaka, tsy nanagery tamiko ny laforo, na dia nafanay ny pito azao. Dia gagagagy ireo ny kiasany amono ay, raha nahity ireo fagagana, ka resy latra sy nilaza fa akaiky mpamonjy ao. Ratojo ady mafiao dia zao no tsaroko hoe akaiky mpamonjy ao. Ratojo
zakany rande tsy maintsy ho tafita fakaiky mpamonjy aho esorona ny aiko fa izao tsy amaly ho sasapony ireo zay te ampijaly nalefa naty aho tsy ahoko satria izao akaiky mpamonjy aho raha tojo ady mafy aho dia zao no tsaroko hoe akaiky mpamonjy aho raha tondraka ny rano dia tsy maintsy ho tafita fakaiky mpamonjy aho hoe sorona ny aiko fa izao tsy amary ho sasapony ireo zay te ampijaly nalefa naty aho tsy ahoko satria izao akaiky mpamonjy aho nalefa naty aho tsy ahoko satria izao akaiky mpamonjy aho nalefa naty aho tsy ahoko satria izao akaiky mpamonjy aho